Sotranao zahiri andriamanta resana ka fanay masina. Noni fitiavanao sin famrampunao. Meno ftoni zahia zonai miauna unau mnelala ntennau. Santennau zani zahi mamelu nanai. Manala nai yalan fafatesa nai finran fienana. Manur na funu na vilna awanatanai. Ma atungan funai ku fuvovau. O futurtu, o fu anzakana wande manta raisana ka fane masna. Ari, o fu fen fi faliena si fia danana. Ari un fanzakana wande manta, mui tueta wana tenzan funezan. Di fane masno, mban ten nau, ten velne tanda fiena na wanei, zari zan ten zani, ari, quan panupuna kusai, mi haino zani, hanrai zani, ari haino zani, fienan mantur, sotra desus. Amen. Ni tena le mancia zai, ampianar nam ti andro ni tiriavana dia, nomenan lua tenue, ni fu vovau, anza can desus. Ni fu vovau, anza can desus. Ary ny fonao indrindra ry havana ny foko indrindra no tiana hanjakany zany Jesosy zany. Ho babony zany Jesosy zany. Hitoerany zany Jesosy zany. Azany hafatra tena ampitaina amin'ny alalan' izao fampianarana izao. Ho zaraisika telo mazava tsara izao fampianarana izao. Ka ny voalohany dia ny mahasarobidy ny fony miny. Io ny fizarana voalohany. Ny fizarana faharoa kosa dia ny fo mitahiry fahafatesana. Ary ny fizarana fahatelo farany dia ny fo mitahiry fiainana sy fiatanana. Ny fo mitahiry fiainana sy fiatanana. Hitra ny fizarana voalohany tsika ny havana. Ny mahasarobidy ny fony meno. Nahoana no sarobidy ny fony ny sika meno ry havana? Ny adiny de zao mitahiry zava-tsoa sy sarobidy ary masina izany fo izany. Mitahiry zava-tsoa sarobidy sy masina izany fo izany. Tahaka ny kofra foro anankiray itehirizana ny zavatra sarobidy indrindra amin'ny fiainanao de tehirizinao ao anatin'izany. Fa ianao kosa dia ny fonao no ametsanao ny sarobidy indrindra amin'ny fiainanao. Tsy vitany hoe itehirizana na ratra itehirizana zava-tsoa sy sarobidy indrindra ny fo fa raha ny oabolana. Toko faefatra nandiny fahatelo amby roapolo de zao no ilazany azy. Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana. Fa avy ao aminy no hiavian'ny aina. Avy ao amin'ny fo no hiavian'ny aina. Ny fahavelomanao dia miakina amin'ny fo io. Raha maty ny fo na mijanona tsy mitaimpo ny fo de maty ny olona iray. Ary io mahatonga ny fizarana faharoa sy ny fizarana fahatelo mitahiry fahafatesana ve le fo sa mitahiry aina sy fahavelomana ilay fo. Raha tianao ny ho velona eto an-tany sy ho mandrakizay dia tsy maintsy ilay fo madio
lay fo masina io no itoeran'ny fonao sy ny rakitra hitehirizinao anatin'ny fonao. Ny mahasarobidy ny fonomena dia noho izany fo izany tempolin'andriamanitra. Ao andriamanitra ray sy zanaka ry fanahy masany mitoetra. Sarobidy zany ny lanitra no seza fiandrianan'andriamanitra ary ny tany ny fitoeran-tongony, fa ao anatin'ny fon'ny mpanota voavela eloka voadio sy masina izy ny monina manaiky onina ao anatin'ny fonao izy ry avany. Sarobidy loatra ty fo ity, ka na de sy menika azy sika dia ao andriamanitra ray zanaka fanahy masina no mitoetra sy monina manjaka. Zao no lazany paoly amy korintiana voalohany toko fahatelo ny andiny faina ambony folo manazavo zany: sy fantatrareo va fa tempolin'andriamanitra ianareo ary ny fanan'andriamanitra mitoetra ao anatinareo? Toy izany ihany zany amy korintiana voalohany toko fahaenina ny andiny fahasivyambiny folo: moa sy fantatrareo va fa ny tenanareo dia tempoly ny fanahy masina zay ao anatinareo? Galatiana toko faharoa ny andininy faharoapolo de mbola sindrenin'ny apôstôly paoly zany hoe tsy zaho intsony novelona fa kristy novelona ato anatiko. Ny galatiana toko faefatra ny andininy faenina de ho ihany ny apôstôly paoly hoe asatria zanaka anareo dia ny rahan'andriamanitra ho ato am-potsika ny fanahin'ny zanany. Ny rahan'andriamanitra ho ato am-potsika ny fanahin'ny zanany. Efesianina toko fahatelo ny andiny fafito ambiny folo: mba hitoeran'i kristy ao amponareo amy finoana. Mitoetra ao ampo amy finoana ilay kristy. Ary amy jaona toko faefatra ambiny folo ny andiny fahatelo amy roapolo dia lazainy jesosy tsara ny hoe raha tia ianareo de tarina anteniko ary ny zaho sy ny ray dia konina ao anatinareo. Ka de andriamanitra amy ray telo mihisy no mitoetra ao anatinao ry havana. Sarobidy zany, zany hoe vao mahita anao ny olona de mahita an' jesosy amy fiainanao izy raha izany mitoetra ao anatin'ny fonao. Tena sarobidy zany. Inona koa ny mahasarobidy? Ny fonomeno. Ao anatin'ny fo ao no itehirizana ny tenin'andriamanitra velona. Araka ny teny Martin Lutero hoe misy baiboly ety velany fa misy baiboly kosa mivelatra ao anatin'ny fo. Hoy ny bistileon'ny Hebreo toko fahafolo ny andinin'ny faina ambin'ny folo hoe hoy Jehova, hataoko ao ampony ny lalàko sady ho soratako ao an-tsainy sy amy vady fisaka, fa ny soratan'andriamanitra ao anatin'ny fonao ny tenin'andriamanitra velona. Ary ny mpanao salamo koa amy salamo fahasivyambiny folo amy zato a ny andinin'ny faraky ambiny folo de ny lazany mazava tsara hoe ato ampoko no iraketako ny teninao mba tsy anotako aminao, mba ho masina ilay fo de zao miaina sy mivelona amy tenin'andriamanitra any, voasoratra ao anatiny zany tenin'andriamanitra zany ka mandeha araka ny sitrapon'andriamanitra. Tena ianao zany ryavany nasia andriamanitra baiboly mivelatra ao anatinao, velona izany ka ho zarainao amy fiainanao manontolo, na ny teny aloky ny vava na ny asa atao na ny toetra manontolo. De zao ilay baiboly sy ilay fanahin'andriamanitra ao anaty no mizara amy jesosy amy fiainanao manontolo. Mizara jesosy sady babony jesosy. Sarobidy ny fonao ry havana. Ny mahasarobidy azy de zao, ao no anorenan'andriamanitra ny fanjakan'ny lanitra, anorenan' jesosy ny fanjakan'ny lanitra. Sambatsika eno hoe ngeny nylazan' jesosy zany e amy Lioka toko fafito ambiny folo na andiny faraky amy roapolo: ny fanjakan'andriamanitra dia ao anatinareo. Zany hoe ilay kristy manjaka ao anaty, ilay lanitra manjaka ao anaty. Vahoaka ny fanjakan'ny lanitra ary fo mitahiry fanjakan'ny lanitra.
tena izantoko ve ny finao riavana sao zavatra hafa no mitoetra ao fa sy ny fanjakan'andriamanitra tsy jesosy tsy ny teny ny sanatre anao zeny sanatre za fa ianao de tena tempolin'andriamanitra ny finao sarobidy ny fonomeno riavana sy ao no coffre fort na fitehirizana ny finoana velona ao anatin'ny fo romana toko fahafolo ladiny fahafolo amin'ny fo ny inoana azo aona fahamarinana zany hoe ao lay fo feny finoana velona antsakany finoana velona satria fo itoeran'i jesosy fo itoeran'ny fanahy masina fo itoeran'ny teniny fo itoeran'ny fanjakan'andriamanitra dia misy finoana velona za azo hoe toerana misy ny finoana io martin luther de michel de sauce nitsangana tamin'ny maty zany de ny fonao zany toeran'ilay jesosy nitsangana tamy maty ka sarobidy loatra sarobidy ny fonomeny riavana satria ao no nitoerany raketana ny sainambavaka zay ifandraisana amin'andriamanitra toy ny portable anankiray ny fonao telefony portable anankiray zay tsy mety rano batery zay tsy réseau illimité sy tapaka misy ka mampifandray anao amin'andriamanitra ny fonao mifandray miresaka amin'andriamanitra amin'i jesosy amin'ny alalan'ny vavaka fo mitahiry fiainam-bavaka io no atao hoe fo torotoro fo mibebaka fo mangorakoraka fo no fo de io no lazana ny fo izay itoeran'ny finoana ny salamo faraiky amy dimampolo nandiny fa fito ambiny folo davida moa no nilaza ity teny ity hoe ny fanatitra ao an'andriamanitra de fanahy torotoro ny fo torotoro sy mangorakorak'andriamanitra tsy mba ataonao sinisinina fanatitra hoe fo atao fanatitra inona dikan'izany atolotra ny tompo hohanitra ankasitrahana ho lasa fanatitra manompofina eo anatrehan'andriamanitra ny fonao ry hafa toy ny anitra manompofina tsy lay fanatitra lasadra fanao tamin'ny testamenta taloha fa ny fonao indrindra no lasa ifalian'andriamanitra satria anitra ankasitrahana io fonao mirakitra ny teniny mirakitra ny fahadiovana mirakitra ny fahamasinana mirakitra ny teniny mirakitra ny fahatsaran'andriamanitra sitrisitrapony rehetra sarobidy ny fonao riavana fa mirakitra fahadiovana sy fahamasinana izany fonao zany davida ihany amy salamo fa raiky amy dimampolo andinin'ny fahafolo no nangataka izany fomadio zany amorony fomadio ao andriamanitro ary petera koa amy petera voalohany toko fahatelo andinin'ny fahadimbiny folo de zao manamasinany kristy ao amponareo ka ao anatin'ny fony iraketanao ny fahadiovana sy ny fahamasinan'andriamanitra ary io no atao hoe fomadio fomasina ny fonao zany ry havana tia ny tompo madio amy ty andro ity tia ny ho masina ka ho lapany fo mahatamanan' jesosy fo mahatamanany fanahy masina ny fonao teny zany tokoa ve ny fotsika riavana tamana ve jesosy mitoetra ao tamana ve ny fanahin'andriamanitra mitoetra ao sa efa niala tao izy satria zavatra hafa ny mamenin'ny fo ao anjarako sy anjaranao ny mandinika ny tenanao dinio ny tenanareo i paoly apôstôly raha mitoetra ao finoana ianareo na tsia manomboka amy tenako mandinika eo indrindra ny mahatonga ny tompo angataka ny fo satria mbola hitany fa misy fo maloto anaka atolory ahy ny fonao iny tompo eo ny mampiditra antsika amy fizarana faharoa dia ny fo mitahiry fahafatesana inona fo manahoana ny fo mitahiry fahafatesana ny fo mitahiry fahafatesana ry havana de mazava
mifanohitra amin'ny voalaza tesy ambony, fotsy azakan' Jesosy, fotsy babo ny ten'Andriamanitra, tsisy misy ten'Andriamanitra velona ao anatiny, ny fotsy misy finoana velona ao anatiny, fomba loto tsy masina, tsy miaina amin'ny fiainam-bavaka, tsy miaina amin'ny ten'Andriamanitra. Fahafatesana no ao, satria fahotana ny mameno ao, devoly ny mameno ao, toetra maloto no mameno izany fo zany. Io no atao hoe fovatony iza zany soratra masina azy, na fo maloto, na fo anjakan'ny devoly, anjakan'ny fahotana. Ingane sy ny fonao zany. Zao no ilazan'i Jesosy ny fo anjakan'ny fahafatesana. Lioka toko faraiky ambin'ny folo nandiny fahasivy amby telopolo. Fa hoy ny tompo taminy, ankehitriny nareo fariseo dia manadio ny vony kapoka sy ny lovia, nefa ao anatinareo kosa dia feno rombaka sy faharatsiana, rombaka taolam-paty na ao anatin'ny fon'ny olona tsy manana Jesosy. Mampatahotra zany ry havana, toy ny fasana amin'ny lalitra fotsy raha olona mitafy akanjo fotsy amin'ny fanompoana, kanefa ny ao anaty ao taolam-paty raha tsy mijoro. Somary enjana ihany ry havana ny tenin'i Jesosy eto, kanefa izao mampandiny tena ny zanaka tiana no anarina amin'ny teny mafy. Tsy fahaizina, fa raha tsy anarina, raha tsy kapohina, raha tsy fahaizina dia zazasary zany. Tsy zazasary ianao ry havana, tena zanaka natsangan'Andriamanitra tao mbatisa masina, ka teny ho madio sy masina. Ampian'i Jesosy zany fanazavany zany ilazany ny fo maloto. Marka toko fafito ny andiny faharoapolo ka hatramin'ny andiny fahatelo ambyroapolo. Ary hoy Jesosy, zay mivoaka avy amin'ny olona de zany no maloto azy, fa avy ao anatin'ny olona de avy ao am-pony no ivoahan'ny sain-drasy, dia fizangazangana, ny alatra, ny vonoan'olona, fakambadin'olona, ny fieremana, ny lolopo, ny fitaka, ny vojejojetsoa, ny masorasy, ny fitenenan-drasy, ny avonavona, ny fahadalana, izay zava-drasy rehetra izany no mivoaka avy ao anatin'ny olona ka mahaloto ny olona. Ao anaty misy fo maloto, de mitoetra ireo zava-maloto ireo ao, io ny voatahiry ao. Maro izy eo io, fizangazangana, fahadalana, fitenenan-dratsy, eo amin'ny teny koa fitenenan-dratsy. Heverina ho teny alefalefa fotsiny kanjo raketina ao anaty fo ny tahiry, teny maloto, sain-dratsy. Inona nitehirizina ao anatin'ny fonao ry havana? Ny sasany ray fovoagezany fiaiaiana izao fiainana izao, io ny voatahiry besaka ao anatiny ao, manempotra mameno ny fony ao. Leoka toko fa raiky amy roapolo andiny faha efatra amy telopolo. Hoy Jesosy, ary mitandrema fandrao ny fonareo vesarany vokatry ny fisotroan taoka sy ny fahamamoa ary ny fiaiaiana izao fiainana izao, ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fanoka izany andro zany. Izao fiainana izao hoe ny filany nofo, io lazany hoe fisotroan taoka, fitsangazana sy ny sisa, nefa ao koa ny vola, ny arena, ny voninahitra, ny freareana, ny fanamarina tena. Tsy zany ihany fa ny fahantrana koa, miaiay lava satria inona ny hoanina. Voagezany zany ny tenin'Andriamanitra ao anaty hoy Jesosy tamin'ny fanoharana amin'ny voanafa, ka tsy mahavanomboa, ka dia manometsina an'Andriamanitra aza raha tonga ny ady sarotra, ny aretina, ny sifisiana, ny fahafatesana. Feno an'izany fiaiaiana, inona ny hoanina, inona nosotroinana, inona nytafena. Marina fa tsy maintsy mandinika zany tsika, mikaroka an'izany tsika. Fa raha izany ny ahatonga anao tsy anana Jesosy, tsy hamaky ny tenin'Andriamanitra, tsy hiaina amin'ny fiainam-bavaka ary hanota mba azahoana vola na azahoana voninahitra, dia tena fahafatesana tanteraka no manjaka ambony.
tsy anao izany fa anao ilay matoky satria jesosy miteny hoe zareo mivorona manidina tsy mamafina amin'izizy fa karakaraiky maika fa ianao zay novodiny tamin'ny rano tsy maintsy ho karakaraina ianao fa aza matahotra koatran'izany nisy fitiavana mitetra le lolompo io moa ny teny voasoratra miaraka amin'ny fo lolompo otripo nefa paoly amin'ny kritiana voalohany tofa telo minifolo de ny fitiavana dia maharipo sady mora fanahy tsy manao otripo ka ity otripo ity sy mety mamela heloka sy mety ampiavanina isy olona mampianatra indraindray zay sy de tena maresy lahatra anah loatra kanefa to marina ihany hoe raha misy ny olona sarotra mpifamelaina heloka de ny kristianna zao hoe ohatrany mba tsy marina ihany zany nefa indraindray de toa hita tokoa nefa navelan'ny tompony elony rehetra nefa de tsy mahay mamela heloka akao mpamindra fo ianareo tahaka ny ray nareo mpamindra fo iny tompo sinisisa zay mameny fo ka dia mavesatra sasatra marary ny fo satria feno aretina feno fanotoana feno fahotana ary ny ray ndahiny mibaiko izany rehetrarehetra zany dia ny devoly manjaka ao ny fahotana ny manjaka ao hoy jesosy hoy ny tompo ao amin'ny voalohany toko fahatelo amroapolo andiny fahenina amroapolo anakaty lorahy ifonao ifonao mavesatra io ifo mety itoerany zavatra maro samihafa mety iteny anao hoe tsisy amiko daholo zany pastera fa mifoko de madio sady marina no masina ho anao zay milaza ny tenanao amizoro tsara de aoka hitandrina fandrao lavo hoy ny soratra masina ary raha hoy isika tsy manana ota de mamita tena ary ny marina tsy ho anatsika fa zay ataonao kosa zay tokony ataontsika dia ilay hirasika hoe ifoko ry mpamonjy atolotro anao malotoka diovy mba ho finenanao zany no tokony vavaka mivoaka ao anatin'ny fony mpanota mandre zao fampianarany zao ary zany na tonga ny davida nangatany amroa ny fomadio ao andriamanitra fa maloto loatra ny foko meo fovaovao a meo fomadio a meo fotorotoro sy mangorakoraka fa zany no itoeranao ao amy torotoro fo no toeran'ny tompo iditra fizarana fahatelo sika amarana sika zao fampianarany zao ry havana ny fo mitahiry fiainana sy fiadanana io ny fonao ry havana fo mitahiry fiainana sy fiadanana raha mboarina ihany koa ny fomba fiteny hafa de zao hoe fo anjakan' jesosy fo babon' jesosy fo babo ny fanahy masina fo babo ny tenin'andriamanitra fo masina sy madio ary zany indrindra ny fikendren'ny tompo ny fanirian' jesosy ry havana am'izao fampianaran' zao ny ananana fo tahaka za inona moa mahatonga amy fo tahaka zany fo miaina amy tenin'andriamanitra fo miaina amy fiainam-bavaka sy ny fiainam-pibebana fo torotoro sy mangotakoraka fo misy finoana velona fo madio fo masina ho isika tesikitery ambony ka de jesosy sy ny fanahiny andriamanitra ray ny tenin'andriamanitra no mibaiko sy mitarika izany fo izany jesosy sy ny fanahiny ny teniny ary ny fiainam-bavaka no mibaiko sy mitarika izany fo izany fa iza ny baiko ny fonao ny fiesehampo moratezitra ve misy olona de manazanazy ah tandrehy fa moratezitra an'iny tandrehy fa rasy fo iny de mirehare am'izany hoe tsy mahafantatra anay fo jeso mora fo indrindra io no irantsika ary io koa no alaintsika tahaka ifony kristy be famindrampo sy fitiavana eo anakatyloriahy ny fonao eny tompo ahoana ary no ananana izany fo vaovao madiso masiny zany
mitahiry fiainandra zany no rakitra tehirizinao ao, zany trésor tehirizinao anatin'ny fonao ao, zany no harena sarobidy tehirizin'ny fonao ao. De Kristy Jesosy ny fanahiny, ny teniny, ny fisainam-bavaka, ny finoana velona, ny fahadiovana, ny fahamasinana, ny toetra araka an'Andriamanitra, ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, zany ny voatahiry aho. Ahoana ary no ananana izany? Io ny fanontaniana mipetraka. Ary zany nataony Davida teo hoe amorony fo madio ao Andriamanitra. Ahoana no amoronan'Andriamanitra fo madio ao anatinao sy ao anatitsika? Ahoana no nanana fotorotoro? Jehovah ihany mampianatra azy, Andriamanitra ihany mampianatra azy. Misaia toko fa 7:50 na 7:50. Fa izao nylazainy ray avo, Andriamanitra zany sy manerinerina, zay monina manankizay masina no anarany, ao amy fitoerana avo sy masina no nenako, ary ao amy torotoro fo sy manery tena, hamelombelona ny fanahiny manery tena sy hamelombelona ny fony torotoro fo. Tsy maintsy miaina amy fibebana sy ny fanetretena raha tianao Andriamanitra monina ao anatin'ny fo manery tena sy ny fo torotoro Andriamanitra. Zay le tenaAndriamanitra novakisikeo. Noho izany raha tianao no toeran'Andriamanitra ao anatin'ny fonao, de tsy maintsy miaina amy fibebana isan'andro ianao, ny fiainam-bavaka isan'andro ianao, fa tsy misy azahoanao mifandray amin'Andriamanitra raha tsy mibebaka ianao. Satria ny antony, raha mibebaka ianao de vonoin'Andriamanitra ny eloko, diovony ny fonao raha mibebaka ianao, tahaka nataony tamin'ilay zanaka taloha hoe ty zanako ty efa matiny efa velona indray, velona ianao. Diovon'Andriamanitra ny fonao rehefa ny bebaka ianao ka voavela eloka, ny olona voavela eloka no manana fo vaovao, fo voadio, voadio ny ran' Jesosy, no amasiny ny tenaAndriamanitra zany fo zany. Jaona apôstôly amy Jaona voalohany 7:17 no mampianatra zany hoe ny diovina tamy rano Kristy sika, zany fo maloto zany no diovina tamy rano Kristy ka olona vaovao sy madio ary masina, ary amasiny ny tenaAndriamanitra izany fo izany ka tonga madio tsy masina. Zany tsy asa sika loatra fa asan'Andriamanitra no manadio sy manefy izany fo izany. Andriamanitra manome fo vaovao hoe eny tompoko. Ezekiela 33:10 zao lazainy tompo ao, ary omeko fo vaovao ianareo, ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo, ary esoriko aminareo amin'ny nofinareo ny fo vato ka omeko fo nofy ianareo. Esorony tanteraka misy lay fo maloto, lay fo rasoloany, fo vaovao, fo voadio amy rany, ary fo anjakan'ny teniny sy anjakan'Andriamanitra velona. Sarobidy loatra zany fitiavan'Andriamanitra zany manaiky hanasany foko maloto, araka ny voalazany iratsika teo hoe ny foko ny mpamonjy atolotro anao maloto ka diovre mba ho finenanao. Ny fony Jesosy io misy ny omeninao ry havana, io le aoko mpamindra fo ianareo tahaka anyrainareo mpamindra fo i Jesosy. Zany le fony feny fitiavana, ray fo feny famorampo, ray fo tena masina sy madio, izany misy ny omeninao araka ny iratsika hoe aoka ny foko sy ny fonao Jesosy hiara-mitempo tena iray, ary aoka ny saiko sy ny sainao hiray safidy manankizay. Mamy zany riavana ny fony Jesosy miara-mitempo ny fonao, mba takatra ony asarobidiny zany riavana. Manaiky Jesosy hifampizara ny fony aminao mba hanananao zany fo zany, ka ny fanahiny sy ny teniny no miasa ao anatinao, mahatonga zany fonao zany ho tahaka ny fony Kristy. Na de tsy Andriamanitra azo ianao de amboary sy diovin'ny ara-masininy izany fo zany. Ary rehefa aveo dia rehefa madio zany fo zany dia mamoa fo tsara amizay le fo,
satria fohy ny mbaiko ny fiainana manontolo, na ny maso, na ny sofra, na ny tanana, na ny asa, na ny toetra. Ka dia ilay Jesosy ao anaty, ilay fanahy ao anaty, ilay tenin'Andriamanitra ao anaty, ilay fiainam-bavaka ao anaty, ilay fovodion'ny rano Jesosy no mamoa voatsara. Ny azo tsara ho Jesosy, mamoa voatsara. Dia hoy Paoly amin'ny Kolosianina toko fahatelo ny andiny fahadimy ambin'ny folo, aoka hanapaka ao amponareo ny fiadanan'i Kristy. Aoka anjaka ao amponareo ny fiadanan'i Kristy. Io lay fo hoe anjakany fiainana sy fiadanana. Riavana, tian'ny Tompo hanjaka ao anatinao ny fiainana na hoentiny tamin'izyny sangana tamaty sy ny fiadanany, tahaka ny nanolorany zany tamin'ny mpianatra fahizay. Rehefa nitsangana tamaty izy, ny fiadanako nomeko anareo, ny fiadanako noavelako anareo. Mahita fiadanam-po riavana ny olona manana firaisana na fiombonam-piainana amin'i Jesosy sy ny fanahy masina ary ny tenin'Andriamanitra. Ka na dia miatrokady azy izy, na miatroka olana izy, na miatroka aretina izy, na miatroka fahafatesana azy izy, na miatroka fifisena azy izy, misy fiadanam-po ao anatiny tony sary izy, satria ny fiadanan'i Kristy no manapaka ao aminy. Io lay shalom lazain'i Jesosy, vokatr'ilay Jesosy nitsangana tamaty ao anaty zany, mitondra aim-piadanana, aim-piadanana. Zany io ainao meny Jesosy ianao, io kapitoeriny ao amponao, ary misy finoana velona ao anatin'izany fo zany, araka ny Romana toko fahafolo ny andininy fahafolo. Ravana, maro ny olona maratra am-po am'izao, vokatry ny olana samihafa, na mivady, na mizana, na mpiaramonina, na mifanotrana, na amin'ny aretina, na mifahafatesana. Andro ny olana zao riavana, mavesatra ny fony maro, mavesatra ny fony maro. Tsy mila tsy ho zaka izy zany e. De hoy ny devoly rehefa mavesatra ny fo, tsy aleonao mamoy fo, zany loatra ianao, adinin'Andriamanitra ianao. Miasa ao amin'ny fo, mibisibisika amin'ny fo ao izy, raha fo malotony ao. Fa raha ny fiadanan'i Kristy, raha Kristy mitsangana tamin'ny moatinao, tsy tafiditra eo izy. Fa vao maika ny olona marary, na misy olana, vao maika miantoraka eo an-tongotr'i Jesosy izy. Zany no afantarana ny fo babon'i Jesosy, ny fo anjakan'ny fanan'Andriamanitra, anjakan'ny ten'Andriamanitra, arakaraky ny sin'ny olana eo fiainany, mahatonga azy antoraka bebe koa eo an-tongotr'i Jesosy, ary mahatonga azy iaina mbavaka bebe koa, ibebabaka bebe koa, iantoraka eo amin'azy fizalian' Jesosy bebe koa, iantoraka eo an-tongotr'i Jesosy. Fa tsy rehefa mafy ny ady dia hanometsiny an'Andriamanitra, hanometsiny an'i Jesosy. Ka moy fo, tsy ariavana, raha Jesosy no anatinao manoloana ny ady, de izy mampatanjaka ny finao, mahereza aza matahotra, mahereza aza matahotra, matokianaka fitiavana manakizay ny tiava. Zany no averimberiny Jesosy ny fo sy ny sainao rehefa ny finao madio. Ka de mahazo hery ianao, matanjaka ianao, mandresy ianao, ary fo manana faharetana, fo manana faharetana anjakan'ny fitiavan'i Kristy. Inona daholo ireo vokatra misy visivisy reto zay sarobidy tamin'ny saiko, vokatra finoana madio, ny fo madio sy masina, fotoritory sy mangorakoraka, de ny fitiavana, fo anjakan'ny fitiavana, fo feny fanetretena, fo feny fahamasinana, fo feny fandeferana, fo mahay mamindra fo, fo mahay mamela eloka, fo feny fahendren'Andriamanitra velona, feny fifaliana, feny fiadanany zany fo zany, feny fahamarinany zany fo zany, feny fahalemem-panahy sy famoram-panahy zany fo zany, feny fanaovantsoa, ary feny faharetana koa, feny faharetana feny fahamasinana koa, sy ny sisa sy ny sisa. Ary de fo maniry manakariva ny zaran'i Jesosy amin'ny anony rehetra. Zany fo izany de mangetaheta ny zara Jesosy,
Zan futak zan mangeta eta isanam te yainan te nandeman. Zan fui zan maita si faliena rama non famarina na sin fama sinanisi. Zan fui zane ti ftavana ti fraisan chamino eni tia anzi ovande mancha. Quindi per la santo ptiavan zio vande mancha un funorit. Ti ande sosia un funorit. Un fun mantu zan nyamrun sisa. Rehetra riavana mety ho sasatra ny fonao tsotra no angatahny tompo aminao anakatolory ahy ny fonao jesosy ti andraizany fonao zany mamalia ena hoe manaova fanekem-ponoana ena hoe manaova manao vaoza fanolorantena ena hoe ny foko ry mpamonjy atolotro foanao manotoka diovy mba ho fonenanao de ho avy izy hitondra ny rano fanekena vaovao hanadio ny fonao ho avy izy hitondra ny teny zay teny velona manasitrana ny fomaratra sy reraka ampahery anao izy ka azo hery vaovao azo fiadanana ianao ary ho tena kofra folo hitahiry an'andriamanitra ray sanakafanay masina ny fonao ho fo tena mahatamana sy ahitany jesosy sy faliana ny fonao fo tena fisenony tenaandriamanitra velona sy ny finoana velona ny fonao fo finy fahadiovana ny fonao ary anzakany ny fanjakan'andriamanitra araka ny teniny jesosy hoe ny fanjakan'andriamanitra de ao anatinareo hoy jesosy matio toko fahadimy ny andininy fahavalo sambatra ny matio ampo fa izy mahita an'andriamanitra ianao zany ryhafana vonahitra ny an'andriamanitra ray sanakary fany masina zay fahazatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakzay vavaka zay saotra indrindra ry jesosy tomponay ao manaiky ianao hanadio hanasa hanavao ny finay mba ho tonga finenanao tsy mendrika ny zahay jesosy io ianao lay andriamanitra velona ny lanitra sy ny tany azo tsy antonona anao nefa manaiky ianao hiditra ao anatin'ny finay hiditra ao anatin'ny fiainanay kanadionay ho tonga tena zanakao ho mpandova fiainana mandrakzay saotra jesosy io mifoko ry mpamonjy atolotro anao malotoka diovy mba ho fonenanao manakizay amen raiso ny fitahiana fasoavan' jesosy kristy amitsika sy ny fitiavan'andriamanitra ray ary ny firaisana sy fomboana ny fanahy masinay ho aminareo rehetra atramin'izao koa manakizay amen.